ry malala an'Andriamanitra sady voantso no masina hitombo aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Dera sy misaotra anao manakarivo zay raha eo fa kaiky dia kaiky anay ianao ary tsy mitsahatra manakaiky anay ianao amin'ny alalan'ny teninao. Teninao tokoa dia tonga nofa ka niara-nonina taminay ka mio zany teninao zany ndray zay amin'ity andro alatsinainy 15 oktobra 2020 ity. Amin'ny anaranao Jesosy teny tonga nofa naovana izany vavaka izany. Amen. Ny anjara mofinainao antsika ry havana amin'ity andro anio ity dia ny korokanina faharoa toko fahavalo andininy 17 ka hatramin'ny 20. Korokanina faharoa toko fahavalo andininy 17 ka hatramin'ny 20. Amin'ny anaran'i Jesosy Paoly apôstôly miteny fa nanaiky ny fangatahanay niany izy nefa nazoto raha teo ka ny sikapony ihany no nandehanany nakany aminareo. Ary ilay rahalahy izay malaza amin'ny filazantsara any amin'ny fiangonana rehetra no niranay hiaraka aminy ary tsy izany ihany fa no tenen'ny fiangonana koa izy no namanay hiara-mandeha aminay hitondra izao fahasoavana izao sy angoninay voninahitry ny tompo sy ovavolombelon'ny fahazotoanay. Ary mitandrina izay mba tsisy anometsiny anay amin'izao arena be angonina izao fa miomana hanao izay mamendrika izay tsy eo mason'ny tompony ihany fa eny mason'ny olona koa. Ary arahana tamin'ireo ilay rahalanay izay efa hitanay mazoto matetika amin'ny zavatra maro fa ankehitriny mazoto kokoa izy noho ny haben'ny fatokiny anareo. Any amin'ny Titos dia namako izy sady mpiara-miasa amiko ho anareo ary ireo rahalanay dia iraky ny fiangonana izay sady voninahitry Kristy. Koa amin'izany aseho aminy eo masin'ny fiangonana ny famantarana mamarina ny fitiavanareo sy ny rerenay ny aminareo. Ray masonao manamasina anay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ny korokanina faharoa toko fahavalo tia dia mikasika ny famorim-bola izay entina anampiana ny ireo olona sahirana tao a Jerosalema izay renivohitr'ny filazantsara tamin'ny andro izany. Ny filazantsara Jesosy Kristy matsy dia nitenenin'i Jesosy Kristy hoe ovavolombeloko ianareo manomboka Jerosalema, Jodia, Samaria ary hatramin'ny faran'ny tany. Koa eto dia manafatrafatra Paoly apôstôly ny amin'ireto kristianina tany Korinthy reto hoe miomana izy mba hamendrika tsy eo mason'ny tompony ihany fa eny mason'ny olona koa. Miomana hanao izay mamendrika izay tsy eo mason'ny tompony ihany fa eo mason'ny olona koa. Zava-dehibe zany manao izay mamendrika izany tsy eo mason'Andriamanitra ihany fa eo mason'ny olona rehetra koa. Ry havana, ny tena programan'Andriamanitra dia izay hatsara fifandraisana antsika amin'ny sisy ary indrindra hatsara fifandraisantsika koa amin'ny manodidina antsika. Ary ny filazantsara dia natao ampifandray ny olona rehetra amin'ny olona rehetra ary indrindra koa ampifandray ny olona sy Andriamanitra. Zany raha teo no natoravan'i Jesosy Kristy satria izy hoe sambatra mipampihavana fa izy no atao hoe zanak'Andriamanitra. Koa amin'ity andro anio ity ataovy izay mamendrika anao amin'ny fifandraisanao amin'Andriamanitra ary tsy lataka izany koa ny fifandraisanao amin'ny olona rehetra satria tian'Andriamanitra io filazantsara io hatratra ny olona rehetra sy ny olona manontolo. Amen. Dera sy misaotra anao izay raha eo fa ampianarinao izay hanao izay mamendrika tsy eo anatrehanao ihany fa amin'ny olona rehetra izay miara-monina aminay ina teny'ity Jesosy ity. Tianao mantsy ny filazantsara mba tsy hijanonao aminay ihany fa tratra ny olona rehetra sy ny olona manontolo. Ka mba hahatonga izany dia ampianarinao izay hanao izay mamendrika eo anatrehanao ary indrindra amin'ny olona rehetra. Dia mampianara anay tompo tondra tena araka ny filazantsaranao. Oka ianao anefanay sy anamboatra anay olona araka ny sitraponao
kasandray zay ivavaka hoe ainay zay nadanitra amasinane ny naranao tonga ane ny fanjakanao ataone ny sitraponao ity atany tahaka ny an-danitra minay niny anina sazo anay ary mamilany erokay tahaka na melana zay milika taminay aiza mitondra anay mifankapanahy fa manafanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra manakizay amen. Tanterahany tompo amintsika anie zao todrano a zay tononona minaharaisana ka fanamasiny zao a reso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany fiadanana ane ho an'ny rahalahy ary fitiavana mamy finoana avy amin'Andriamanitra ray sy Jeso Kristy tompontsika ny fahasoavana ane eo amin'ny rehetra tia an' Jeso Kristy tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety levona amen. Voninahitra ane ho an'Andriamanitra rery a amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina amen.